ny fiainana. Teny, fiainana, teny, fiainana. Fa isika tsy nandray ny fanahin'izao tontolo izao, fa ny fanahy izay avy amin'Andriamanitra, mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra antsika. Amen. Korintiana voalohany toko faharoa ny andininy faharoa mbe folo. Ry havana malala izay miaino izao tenin'Andriamanitra izao, mino aho fa kristianina ianao matoa miaino radio teny fiainana. Dia izao ny afatra ao anao, ny ao anatinao ao dia tsy mba fanahin'izao tontolo izao, tsy mba fanahy mamitaka, tsy mba fanahy ratsy, fa misy fanara izay nomenanao teo amin'ny batisa, dia ny fanahin'Andriamanitra velona izany, fanahy masina izany, ilay ampianatra anao ny zavatra rehetra, ilay hitaridalana anao amin'ny tsara rehetra, ilay hanory lalana anao ka hiteny aminao hoe ity ny lalana ka handehana. Izay ny fanahy nomenanao. Andriamanitra tsy mba manome zavatra tsy anao izany. Andriamanitra tsy mba mpanolo bato mafana ry havana. Ny tsara indrindra nomeny anao dia izy tenany mihitsy no napetrany ao anatinao. Ianao io izay miaino ity tenin'Andriamanitra ity amin'ity maraina ity, fantaro tempolin'Andriamanitra ny tenanao, tempolin'ny fanahy masina ny tenanao, feno fanahin'Andriamanitra ianao, fa tsy ny fanahin'izao tontolo izao. Satana nefa dia miezaka hiasa amin'izany fanahy ratsy izany ao aminao mandrakariva. Misy sosika isan'andro isan'andro izy, hanka dia mampalahelo anie ny kristianina maro e, nahafohy ny fanahin'Andriamanitra ka tsy miaino ny feon'ny fanahy masina intsony, fa nandray ny fanahin'izao tontolo izao hitoetra sy hanjaka ao am-pony, lasa hitaridalana azy, hanandevo azy. Ny fanahin'izao tontolo izao dia fanahy mamitaka ry havana, fa ampahafantariko anao andro, ahoana mahafanahy mamitaka azy? Satria apresiany amin'ny zavatra anankiray ianao dia lazainy aminao hoe tsara io, ataovy io fa mahafinaritra io, ahitanao fifaliana io, ity andehanana mandehana ry dia resy lahatra ianao. Izany anefa natao hoe fanahy mamitaka satria mampiseho mena miraviravy eo anatrehanao isan'andro isan'andro izy, hanka voafitaka ny zanak'Andriamanitra. Androany manova tsia amin'ny fanahin'izao tontolo izao, roainy devoly dia andositra anao izy toero izy, amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fibebahana. Olona mino ny antsonanao kristianina ianao, afaka mandroaka ny demonia ianao ka miteny aminy hoe miala amiko, fa tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amiko ianao, fa mifanahy masina, fanahin'Andriamanitra no mitoetra ato amiko. Aza avotsitra ny fanahy masina ry havana, fa te hitaridalanao isan'andro izy. Manomboka izao eno ny feo ny fanahy masina, ivoaka ny tokantrano ianao androany. Raha ny sisika atao aminao ny fanahin'izao tontolo izao saika hitarika anao anaonao foana, dia indro fanahy masina miteny aminao hoe izao ny sitrapoko, henoy izany ry havana. Vakeo ny tenin'Andriamanitra raha ivoaka ny trano aloha mialohan'ny ivoahana ny trano, fa mahasoa anao izany ka ny fikasan-dratsy kasainao natao androany dia tsy ho tanteraka ao izany, satria manan-kery ao aminao ny fanahin'Andriamanitra. Amen.